Dia misaotra anao Jeso malala ô, Tratrizao fotoana mamy izao, Hianaranay an-tongotrao, Izahay izay mpianatrao. Koa mitenena re Jeso malala ô, Izahay hihaino tsara anao, Ka ireo teny avy aminao, Hitoetra betsaka ao am-ponay ao. Koa mitenena re Jeso malala ô, Izahay hihaino tsara anao, Ka ireo teny avy aminao, Hitoetra betsaka ao am-ponay ao. Ireo teny avy aminao, Hitoetra betsaka ao am-ponay ao. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray aho tatr'ity alatsinainy faha 17 ny volana jolay ity. Tonga eto amin'ny lesona ho an'ny tanora zokiny isika. Kanefa mialohan'izany dia hivavaka isika. Tompo Andriamanitra ô, misaotra Anao izahay fa noho ny tahianao sy ny tantananao dia mbola afaka mandray ny famindram-ponao. Hianatra ny teninao izahay ankehitriny, meteza Ianao. Dia manoloana anay ary koa hanala ny efitra izay mampisaraka anay aminao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Lohateny lesona antsika androany dia manao hoe mandrava ny elanelana. Mandrava ny elanelana. Mahaliana fa natao hotanterahana ao anatin'ny fotoana voafaritra mazava ny fiaraha-misakafo amin'ilay fanati-pihavanana. Raha fanati-pisaorana ilay izy dia tsy maintsy andro iray ihany no nihinanan'ilay mpanome fanatitra sy ny fianakaviany ary ny mpisorana an'ilay sakafo. Ary raha fanati-panalam-boady na fanati-tsitrapo kosa dia nandritra ny roa andro izany. Mazava loatra fa misy antony ara-pahasalamana izany, kanefa natao handrisihana an'ilay mpanome fanatitra hamory faingana ny fianakaviany koa izany mba hihinanana sy handany ny hena avy amin'ny osy na zanak'ondry na omby natao fanatitra. Mifono lesona manan-danja goavana izany, tsy misy fifandirana azo navela hihombo. Tsy maintsy ifanatrehana sy ifanazavana haingana ny disadisa sy ny tsy fifankatoavana rehetra. Aoka hihavana faingana. Miara-misakafo mihitsy raha ilaina fa tsy azo antenaina hanjavona ho azy ny olana raha hodian-tsy hita. Raha tian'ny ray aman-dreny ny hifandray hatrany amin'ny zanany dia tokony hiara-misakafo amin'izy ireo isan'andro izy farafahakeliny indray mandeha. Izany hoe tsy mijery fahitalavitra, tsy mikitika finday fa miara-mipetraka izany dia manodidina ny latabatra, mifampihaino an, nanao ahoana ny tontolo andro ohatra, mifampanontany, inona ny manahirana, inona ny nahafaly, inona ny mampalahelo. Io angamba no raharaha manan-danja indrindra iarahan'ny ankohonana e. Ilain'ny olona ny firahalahiana, mitaky izany ny saina. Ny fahambangana vokatry ny elanelana eo amin'ny fiarahamonina dia hitantsika fa mampitombo ny herisetra, ny adim-poko, ny fifankahalana ara-politika, ny fankahitrehana, ny famonoan-tena ihany koa. Matetika isika no mieritreritra fa lahiantitra fotsy volo mipetraka any ambony any tsy misy ifandraisany amintsika ety an-tany Andriamanitra, kanefa feno fahatanorana tokoa Izy raha ny marina. Tia mifandray Izy, tiany ny firahalahiana, tsy eto amintsika samy tsika ihany fa tia miaraka amintsika koa Izy. Koa ny olona Manao fanati-pihavanana dia tsy miara-misakafo amin'ny namany ihany fa miara-misakafo amin'Andriamanitra ihany koa. Farany, ety amin'ny tianantsika azy dia izao, ilay olona mitondra ny fanati-pihavanana no mamory ny hafa ho amin'ny fihavanana sy ny firahalahiana. Isika dia miaina ao anatin'ny tontolo izay ifampiandrasana ny fanaovana ny dingana voalohany ho amin'ny famitram-pihavanana, ny famelan-keloka ary ny firahalahiana. Kanefa amin'ny maha mpandray ny fahasoavan'i Jesosy antsika dia isika izay misolo tena an'i Kristy no tsy maintsy manao ny dingana voalohany ho amin'ny firahalahiana fa tsy ny hafa. Izany hoe isika izany izay solontenan'i Kristy no andraindraina tokoa hanao ny dingana voalohany amin'ny firahalahiana fa tsy ny hafa. Mety ho sarotra izany kanefa eo ambany fahasoavan'ny Tompo, amin'ny fandrisihan'ny Fanahy Masina dia azo tanterahana tokoa. Dia mba ho aminao tokoa anie izany teny izany anio ary any Fanahy handrisika anao hanao ny tsara mandrakariva. Amen. Rainay Masina tsara indrindra, misaotra anao ny amin'izany teninao izany amin'ity anio ity. Misaotra anao mbola manoro ny lalana marina tokoa anay. Ampianaro izahay fa handray anao aminao lalandava tahaka ny mpirahalahy, tahaka ny mpifanakaiky tokoa ary aoka tsy ho adinonay mandrakariva fa Andriamanitra miahy anay amin'ny antsipiriany tokoa Ianao. Anaran'i Jesosy, Amena. Mianatra eo an-tongotr'i Jesosy isan'andro.